Tavela somatsara eto amin'ny fandaharana fanarakintsika tapany faharoan'ny legité anasainao naraka azy hatramin'ny farany amin'izao amin'ny 7 ora sy 30 minitra izao nybony izany ny hoaiza. Lexi. Ao anatin'ny hoaiza ho an'ny androany dia tatitra amintsika momba ny hetsika anamariana ny Madagasikara andian'ny fahatelopolo irina Andriamalala sy Doda Razanjato. Izy ihany koa ny fanadihadiana momba ny iza ihany izay tantara nosoratany William Shakespeare nandika amin'ny teny malagasy. Ankoatra ireo dia tsy hoadinoina ny mitondra fanazavana momba ny Integraznate sy ny manasadala ny Pazapa Incognito ndao arahantsika avetrany. Manana ny anjara toerany jazz eto Madagasikara, maro ireo olona efa manomboka mankafy izany, na dia somary ny safidy sokajin'olona aza ny jazz tany am-piandohana, na dia tsy kolontsaintsika aza, dia maro amin'ny tanora malagasy no misehatra eo amin'ity mozika ity. Tao anatin'ny 30 taona nisian'i Madagasikara dia mivohitra ary mahasarika mpanakanto vahiny maro ny hetsika. Zavatra tena mahafinaritra zany dia ny fivoaran'ny eo ihany le hoe fivoaran'le festival zany mandritra an'izay 30 taona zay fa indrindrindrindra le ny abetsaka zany ny mpakafy jazz indrindrindrindra zany satria tsy vitany hoe eto Antananarivo nanaovana le Madagasikara fa mba miezaka ihany zany zay hoe anaovana le izy koa anaovana le izy koa ny faritany zany. Anisan'ny manome vahana azy ireo ny fisian'ny festival lehibe izay ho tanterahina eto amintsika eto ny Madagasikara. Amin'ity taona ity dia hanomboka ny 3 oktobra hatramin'ny 17 oktobra izao ny fankalazana. Toy ny mahazatra isa-taona dia hanamarika ny fotoana ny seho eny amin'ny Totobato, eo ihany koa ny podium jazz ho tanterahina eny Antsahamanitra. Manatona an'le olona zay nanaovanay an'le any Antaninarenina, zay manao an'le Antsahamanitra na any amin'ny reny toerana tsy dia mahazatra enoina jazz reny. Mpanakanto efa manan-talenta avy any ivelany no hanafanana ny seho mandritra ny fotoana, na izany aza dia efa mampitolagaga ny vahiny fahaiza-manao ny mpitendry malagasy sy ny akanton'ny talentan'izy ireo. Mpitendry zava-maneno zany eto Madagasikara, ny mpanao jazz zany tena tsoka aminareo fa gaga daholo ny vahiny zay mandalo eto, ny vahiny tsy hoe touriste fa ny mpitendry zava-maneno efa avoleta be tena hoe hoana mahatonga anareo malagasy sady mahay mozika no mahay jazz tahaka izao. Tanjon'ny jazz ny hahatonga azy ho loharano hipoiran'ny mozika hafa amin'ity andiana ity dia voalaza fa hetsika 570 no tanterahana manerana ny toerana maro eto Madagasikara. Ilalao ny tantara no soratan'ny William Shakespeare an-tsehatra ny ankizy azy no amin'ny zarahaina ny sabotsy izao etsy amin'ny CMD Lakanalakely. Nadikan'izy ireo amin'ny teny malagasy ny The Comedy of Errors ary nampisalorana ny lohateny hoe iza ihany fandroany no ilalao ny tantara no soratan'ity poeta anglisy ity ireo ankizy. Tsy maintsy atao mifanindry amin'ny kolotsaina misy eto amintsika ny tantara lalaovina. Dia iny no nalainay nadikanay amin'ny teny gasy ary nataonay zany zay natsotra azy mba hahafahan'ny ankizy sy ny daholobe mahazo an'ilay tantara dia izay no natsanganay ho tantara antsehatra amin'izao fotoana izao dia noentinay nandeha nanao tournée tany Fianaratsoa, Ranomafana sy Mananjary. Tao anatin'ny iza ihany dia ankizy 710 mandritra ny 15 taona eo no mamelona ny tantara. Somary manano sarotra ny fizarana ny anjara toerany tsirairay. Sokajiana ho tantara mampihetsi-po ity tantara iray ity. Somary tantara misafotofoto be ilay izy raha raisina amin'ny tenintsika gasy satria somary mifampidifiditra be ilay izy. Tantarana kambana no tena resahan'ilay izy dia kambana ohatrany hoe nisaraka ny ray aman-dreniny dia mifanary koa ilay kambana rehefa avy eo dia ao anatin'le fifampitadiavana sy inona moa zany fitadiavany amin'ny fiainana zany no lasa mifankahita ho azy ilay kambana rehefa avy eo. Amin'izay fotoana izay nefany eo ampijerevana sy fanaovana an'ilay tantara ny ankizy somary very
marihina fa niseho eto Antananarivo no seho lehibe ataon'ireo ankizy beazina eo anivon'ny zarahaina ny fitoerana izay mibe sy mampianatra ireo ankizy eny amin'ny faritra iva. Ankoatra ny fanaovana teatra dia misy fampianarana mandisy mozika ihany koa eto an-toerana. Hokalony etsy amin'ny plaza Ampefiloha zoma izao ny hira Michael Jackson sy Johnny Hallyday ao anatin'ny Integral Night andiany faharoa. Mpanakanto efa manana ny lazany sy manana fankafizana manokana ireo mpanakanto vahiny ireo no hiakatsehatra hanome voninahitra azy ireo amin'izany. Kolontsaina roa samy manana ny maha-izy azy nefa navondrona ho iray eto amin'ny lampiazon'ny plaza. Mampiavaka an'ity hetsika ity zany a dia fanomezam-boninahitra na mpanakanto samy efa maty zareo fa koa samy manana ny maha-izy azy dia izay no velominay amin'ny zoma alina io. Sotsy anam-paharoa izay no andikana ity alina oravan'ny hira Michael Jackson sy Johnny Hallyday ity. Ho an'ireo maniry ihany koa ao anatin'izany ary dia aza misalasala manantona ny Canal 7 Event na ny plaza Ampefiloha ho an'ny fanjifana ny tapakila. Akatoko ny fifaninanana manasadalana ny Pazapa Incognito ao anatin'ny famerenana tanteraka ireo mpifaninana valo amin'izao fotoana izao. Anana aloha mafimafy ihany satria efa hira telo no ataonay. Misy hira anankiroa ny tambaranay rehetrarehetra dia ny hira anankiray ihany no ataonay. Dia mafimafy ihany ny répétition satria ny semaine ihany fotoana anana nanaovana répétition. Eo amin'ilay resaka scénique satria miova tsy ohatry ny mahazatra hoe manao hoe fietsika le biby sy ny anona fa manome aina zavatra indray amin'io. Sabotsy izao mpifaninana efatra no hintsana aorian'ny fanapahan-kevitry ny mpitsara sy ny fifidianana ataon'ny maro. Mpanakanto matianina efatra ihany koa no anafanany fotoana amin'izany ka ny roa isarotava raha ho hitan'ny be sy ny maro kosa hitovindray sy Spaidy. Tsika mpijery afaka tonga soamantsara eny amin'ny plaza Ampefiloha amin'ny valora sasany alina no manomboka izany hoe tsara tonga alohany amin'ny valo raha ohatra hijery mivantana ankoatrany hoe mijery mivantana amin'ny televiziona koa moa hafa mihitsy indray le hoe mijery eny an-toerana eny amin'ny plaza Ampefiloha io ny mivantana voalohany dia ankoatrany mpifaninana ihany koa anisany mahafinaritra anatin'ny lalao antsika dia misy ny artista matianina izay tonga manao masika ihany koa miara-mihira eo ambony sehatra ary miara-mitady ny rehetrarehetra ny mpitsara ny mpijery hoe iza ilay olona tao ambadika. Tsy ahivina fa ny sabotsy izao no anatanterahana ny manasadalana amin'ny Pazapa Incognito etsy amin'ny plaza Ampefiloha. Mpifaninana valo no hiafin'endrika tahaka ny mahazatra toy ny Lady Bird, Lapin, Perroquet, Crocodile, Panda, Orel, Fosa ary ny Maki. Sabotsy ny fotoanantsika zany miaraka amin'ny Pazapa Incognito fa androany aloha toizika amin'ny oy ianao ny fiarana. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux scolaires. Corès, crée ton monde. Ao anatin'ny oianao tamin'ity androany ity dia entina mitety any Madagasikara isika amin'ny alalan'ny fomba fiteny. Satria dia nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-peonay amin'ny mety fiantsona ny iray be sy ny reny be any amin'ny faritra samihafa any ndao arana avy hatrany. Dada be sy bebe zany amin'ny fomba fiteny hafa. Hoe dada ohatra, mama, na mami, na papi. Zay. Ankoatran'izay ohatra hoe fiteny paritra kely ohatra e? Dadilahy, dady be eo amin'ilay tanàna ray aman-dreny be zany teny enkio fa tsy le dady le manao an'ilay zavatra anankiray le griozy izy ny olona. Raha ke mandray nefa ny fariparitsy Toliara. Dadilahy. Tsy haiko hoe avaiza. Fa taiza zany ny eninao? Tany Bevolany, faritra Meva-tanàna. Tsy haiko. Ray be sy reny be. Tsy haiko hoe avaiza fa ohatrany tonga ao anatin'ny saiko fotsiny le izy. Dadilahy. Dadilahy zao avaiza? Any faritra
any amin'ny provay zay aloha fahafantarako azy. Raibe dia Renibe veto Antananarivo. Ankoatran'izay? Tsy mahita tsony. Any amin'ny faritany ve? Tsy dia haiko. Kiaky. Tsy haiko hoe avela ilay izy fa henoko fotsiny. Arak'izany maro ny mety antsona ny Raibe sy Renibe toy ny hoe dadabe sy bebe, kakibe, nenibe, dadilahy sy dadivavy, les vieux sy ny maro hafa izany. Isika raha teo manan-karena fiteny maro isan-karazany. Ny anton'izany dia androano no nankalazana sy nahatsiarovana andreo ray aman-dreny lehibe nipoirana, andro natokana ho andreo grand-parent na hoe Raibe sy Renibe ny androany. Solita indray zao no ratsika manaraka. Tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia tia. Raha toa ka ireo olona manangona saribakoly sy kilalao maro samihafa no mahazatra antsika hafakely kosa indray ary ity manaraka ity satria dia lehilahy izy nefa dia manangona ireny fitaovana fanadiovana trano ireny indao arahana ny sary. Tranga tsy dia fahita firy ny tahaka izao, manana karazany maro amin'ny itony fanadiovana trano itony ity lehilahy iray ity. Mbola kely izy dia nanangona izany ary tsy nahamenatra azy ny fananany ireo fitaovana ireo na dia lehilahy aza. Raha toa ka tsy zavatra hafa ny namako toy ny baolina sy ny maro hafa na ireo olona izay manan-karazana amin'ireny saribakoly ireny, ny aindray kosa dia itony famafana trano itony mba nangongo. Anisany ankafizy ny mahita ny trano madio, izay no antony tena ny safidianana izao. Tsy natao an'ny vehivavy irery hoy izy ny manadio sy ny mikarakara, nataony indrindra izao hisarihana ireo lehilahy namany. Taty aoriana nahavita nanangana toeram-pivarotana izy ary mitantana izany. Izay no mahakasika an'iny hifarana fiarahantsika satria efa adivany amin'ny valora sasany famelony teny isarahana andeha mpahafantarantsika indray ny toetrany andro ho any rahampitso manerana ny Madagasikara. Paperline, le choix de votre succès. Ny météo ny voavinavina ny mpamantatra ny toetrandro teknisiana malagasy no aseho antsika mandritra izao fampirisantsika izao atomboka amin'ny tapany avaratry nosy izany hitantsika antsara zany fa dia homaloka ny andro ary mety sy erika manify andiana sy sava na izany ambony any maripana ireo faritra roa ireo. Ho an'ny faritany ny mahajanga kosa dia ifandimina rano sy masoandro amin'ny Boeny sy Melaky ary Sofia any Betsiboka dia somary malokaloka izany nefa mbola ny Betsiboka ihany no afana indrindra satria 5 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Hoantsika ny faritany Tomasina dia isy orana sy erika manify any Atsinanana na Lanjorosy loatra mangora dia somary ho takondraona izany loatra mangora dia somary isy erika ihany koa ny maraina sy ny takariva. Ho aneto amin'ny faritany Antananarivo indray dia somary maloka ny andro rahampitso raha mivoavinavina ny faritany Lamanga sy Bonglava Ritasy ifandimby ny erika sy ny masoandro any Vakinankaratra any. Ary ny faritany ny Fianarantsoa melohan'ny idiran'ny faritany Toliary dia somary ifandimby ny erika sy ny masoandro amin'ny vatavavitona sy atsimo Atsinana ary Orombe. Tsy ahita masoandro kosa ny Moromanisy mahatsatra ambony fa somary ny erika foana izany. Farany faritany Toliary rahantsika mahita trany fa dia ifandimby ny rano sy masoandro any Androy sy Anosy ary atsimo andrefana homalika ny andro any amin'ny faritry Menabe any. Amin'ny 5 sasa mahery-efatra minitra no posaka masoandro raha voavinavina trany ary amin'ny 9 latsaka 10 minitra no ilentika kosa izany. Zay ro marina fiarantsika ho any androany fanomezana fotoana aminareo rahampitso indray mandra-pianarana tompoko lahy sy tompoko vavy. Veloma tompoko.
malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho andrehetra. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa ny ty vera. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao, safidio sy lipi. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Efa nivoaka izao ny smartphone Itel S15 plein écran water drop, manana caméra selfie 16 mégapixel ahafahanao maka selfie tsara sy mazava be. Inona ny entiny dady? Ty cake? Inona ity dady? Le gâteau matsiro be misy crème.